Video ty mandeha aminao, anao boka fa elaela hoe anao nipetraka tamy place député ny Ambilobe, mi-persuader koa za ngiahy e, fa navy nivolaniko anao talohaloha hoe boka, ya zay mivolagna, tsisy olo tsy volagnina e. Zay tsy haiko tsy volagna anao zaho fa boaka amy video nao ty volagnana anao fôtony anao nivolagna zay mila andeha hamono Ntsay Christian ambaranao tsara tsisy olo tia hamono Ntsay Christian fa zahay nivolagna lohanao maventy be io Député mpagnondro morengy ty. Ireo maventiventy jiaby io, mpagnano politika aby io, reo io koa tsy maty, Madagasikara io tsy mandroso. Aleo reo io maty, bakô mpaka anao koa, fôtony anao olo tsy manjary koa ambilobe ao koa, député mpagnondro morengy ty. Mitady mba olo vaovao mba mizaha karakôry ataony tanànanazy, zegny tadiaviny, fa anareo navy amy place aby eo, anareo tsy mizaha karakôry ma avenir ny taranaka anakahy fa anareo mizaha avenir ny paosinareo. Honda Malagasy. Ray aman-dreny koa izy ara-piarahamonina. Zay tsy nagnambara tsy kristian tsy ray aman-dreny. Ray aman-dreny izy, baban'olo izy, olobe izy. Azonao? Place misy anao baka tsy hainao mon frère zalahy. Tsy haiko tsy volagna anao baka zay fa anao koa hivolagna, zay hivolagna. Anao boka Ambilobe ino ma raha ataonao Ambilobe ao? Anao député n'Ambilobe firy mandat nataonao ao? Tsendriky regninay ny sofininay ty anao mba niady poma vavin'i Ambilobe io amy tanàna misy anao io amy tanànanao ao. Anao ndraiky tsy hay Christian zay miragna fo tsisy raha ilaigna anareo fa sary sokitra anareo roe io. Manan-bady aman-janaka, manan-jafy, amin'ny asasa izay ataony dia tsy mety raha hangina antegna. Anao koa moa tsy hangigny ino moa raha vitanao aminay? Ino raha vitanao? Ataovako ino raha vitanao? Ino raha vitanao? Ediva poma vavy io. Fa tsy zay mivolagna, tadiavanao 19, 20 sur 20 am Ntsay Christian. Ino ma tadiavanao? Hita ny video-nay io. Ambilà izy mivolagna eto. Izy misy vava karaha anao. Hitanao vavanany? Mahavita mivolagna izy. Ediva tanànanao. Ediva raha mahatsara tanànanao. Fa anao tsy andeha hiady olo hivolagna, anao hitsapatrapaka anao mila hamaly hamaly koragnanay. Sakinao ma zay. Zay tsy an-tanànan'ny corrompu-nao agny. Azonao? Asany, azonao? Asany kely. Zay tsy an-tanànan'ny corrompu. Anao za magnana volagnan'olo anao fa anao député mangala place-nao. Anao za mitady asa sahazo egny anao. Nazahoanao io halitra amy place io nipitrahanao amy halitra nazonao io fa raha jiaby misy farany. Lera lera raha io avy ny ankitiny tavoahangy koa feno mandroatra miaraka amy Ntsay Christian miaraka aminao miaraka amy président nao président lilenao fory io Andry Rajoelina anao io miaraka amy zo jiaby anareo jiaby mamoritiky. Amin'ny maha solombavambahoakan'i Madagasikara izay voafidy ato anatin'ny distrikan'Ambilobe voalohany. Zay tsy mijery anao anao na solombavambahoakan'i Ambilobe, député-n'i Ambilobe, tsisy olo mijery anao eo fa ataova raha tsara ediva tanànanao Ambilobe, pont Ambilobe io ediva fa mijaly vahoaka misy anao ao. Fa tsy andeha hiady hagnano morengy hagnano morengy ny manerigna anao hiady amin'olo zay olo misy jery zay olo magnaboaka hevitra ary edivanao anao koa tegna tsy manjary ambilobe ao e anao koa fa tsy nivolagnin'olo mipità tsara aleva tsara plasinao havako mangalà plasinao anao ralahy Fa zay aty tsy mijery tsy hay kristiana ao lilenao maso tay io tsy miasa aminay. Ndraiky président république anao tsy ijirenay sady tsy miasa aminay. Anao mpisolelaka io, olo karaha anao io kara kotony vonigna io. Anareo mpisosolelaka aby io, anareo mpisolelaka baka. Anareo mpisolelaka io. Koa anareo koa tsy adoso ao tanànay tsy manjary fôtony nareo na raha tsy manjary ataonareo manjary. Anao mpisolelaka mon frère. Ialahy misolelaka io. Anao tsy mizaha avantage ny vahoaka an'Ambilobe fa anao mizaha avantage ny paosinao. Tsy hitanao madalaigna ataonao ny vahoaka jiaby Ambilobe io. Olo mivarotra jiaby ato, ino ataonao jiaby mpivarotra jiaby any. Menomenasenao olo jiaby any. Olo mivarotra jiaby atsipitsipinao entana an'olo jiaby. Anao feky mahay raha ataonao. Fôtony ino antony? Pouvoir anao, orange anao, fa anao tsisy pouvoir aminakahy ty. Pouvoir anao felam-bity agny, anao tsisy dikany aminakahy. Ary eo koa amin'ny maha zanaka ny Ambilobe tegna voalohany. Anao koa zanaka Ambilobe, enao mikarakara tanànanao. Karakara tanànanao. Zay nivolagna, zay tsy nivolagnanao, fa zay nivolagna olo nivolagninay. Mamy Ravatomanga, mpagnodingodiny Madagasikara io, ndraiky Ntsay Christian tsy tia tanindrazagna io, bakô araiky bôka aminay avaratra agny, zegny no nivolagniko, Lydia, zegny no nivolagniko fa zay tsy nivolagnanao, koegninao leva. Olo koa anao tsy nivolagnin'olo, mangina. Olo jiaby zay managna vava anao koa ty mivolagna. Zay mivolagna olo aby io. Lydia volagninay. Tsy Christian volagninay. Baltazara. Anao vao mijery izy io mitambitamby solelaka. Zay tsy raha mitambitamby place aminany solelaka izy. Tsy raha hoe reo io volagninay. Tsy tianay. Tianay président république, tianay Ntsay Christian, tianay Lydia, tianay reo jiaby volagninay. Na anao volagniko koa mbala tiako fa mangalà ny place-nao. Tsisy tsy tiako anareo jiaby io. Anareo olombelogno karaha za. Tiako anareo fa amingengengeny ataonareo mampivolagna zahay. Anareo trop ngengeny loatra, tsy zegny nagnanaovanareo place io agnano ngengeny andeha hamoromorely zehe, andeha hamoromorely vahoaka hitondra io tsy zegny, andeha agnambanimbany olo jiaby izy agnano zebra fôlatra amin'olo io mena avadiky joby, tsy zegny ny fidianana anareo amy place io, iza amy madiniky, iza amy maventy, fa nareo volagninay fitiavanay anareo fô volagninay fa dikanareo bakô miôva. Tsy mety ny fo, tsy mety ny jery raha adino manoloana fanasasana na dia misy aza ny tsy fitovian-kevitra ara-politika. Koa mitady asasaha asasaene. Mitady asasaha asasaene zay tsy vôly sady tsy angigny. Paka anareo mandeha mahitsy havako. Anao koa tsy andeha mahitsy ralahy, tsy andeha mahitsy anao. Zay mivolagna, zay tsy avoafodinareo vava fa zay tsy à Madagasikara mon frère. Olo a Madagascar ao vitanareo vao nareo corrompu mety volainareo mivolagna mety gadraigna. Anao koa tia Ambilobe Ambilobe karakarabaka. Edy vazona Ambilobe amboara paoma vavy io. Mba ataova regninay anao miady zo am tsy kristianao io. Am Baltazara io. Mba ambarako zay mitady tanànay vita baka. Anao tsy mitady tanànay vita. Agnatsipitsipy entan'olo bazary ary, hiadiady olo, magnondro morengy, hiady olo agnatin'ny salle agnatin'ny fivoriagna, zegny mampa député député anao, zegny exemple hitanao tsara, hum exemple aminao zegny, exemple normal zegny aminao, anao député, fa asa io tsy hainao fa namian'olo anao, ala-bato navianao am place io fa tsy lalim-bahoaka normal. Anao koa hivolagna, volagna ataonao tsy maintsy misy valiny fa zay amy tanànan'ny liberté mavita mivolagna, anao mivolagna valianay. Aoka tsy ho tahorintsika agnatin'ny fifankahalana, agnatin'ny fifamonoagna, agnatin'ny fitaomagna. Zegny tegna magneva anareo boka vonoagna amy raha tsy manjary ataonareo io, tsy raha zay mivona andeha hamono andeha tifitry basy tifitry lohanareo tsy raha agny. Mindesinareo hagnova amy raha ataonareo tsy normaly fa nareo koa mbela fotsy ambanareo mety raha ataonareo io anareo ma maty magnino ino mavarina anao koa maty ino mavary andria koa maty ino anareo ndeha andafy fanagnana Madagasikara fo mena avadiky joby tsisy raha manjary raha ataonareo zay mba mitady gene koa avy eo mba vaovao koa. Atsika zao ty na maty fa tsisy problème fa maro vary laninao fa maro vary laniko fa maro vary lanin'i Ntsay Christian igny Andry Rajoelina atsika io na maty atsika jiaby fa tsisy problème ambilà koa zanaka atsika koa hitondra koa anao teo tsisy raha vitanao na miady tanàna anao tsy vitanao mila mangizingizigny eo fo magnano mahita fitondra fitondrana ty manjary manjary aminao mitondra place anao madoala par mois fa tsy manjary aminay tsy miasa. Fankahalana ny vahoaka malagasy fa zahay amin'ny maha solombavambahoaka voalohany dia manameloka izay fitaomana olo hifankahala, fitaomana. Anao koa boka meloka ataova zay ataonao fa zay mizaha. Miambigny anao zay, zay modèle mety ataonao ataova baka. Olo mivolagna, tandrignesa tsara ny lavoka sofigny andesigny tena magnova raha tsy manjary ataon-tegna. Io baka toetrinareo ao, zay olo mivolagna samborigny gadraigna. Zay moa fovoaragna. Zay olo mivolagna samborigny gadraigna. Tsy fovoaragna zay mon frère. Indesa magnova toetry, atao ka ty Ambilobe koa tianao, hainao za problème jiaby ny Ambilobe ry, iadivanao amin'ily président, iadivanao amin'ily Ntsay Christian. Fa anao tsy mizaha avantage nao personnel fo. Fitaomagn'olo hiady, fitaomagn'olo famonoagna amin'ny endriny. Ady jiaby natao jiaby tô taloha jiaby igny. C'est normal baka. Koa magnano tsy normal arongina. Arongina miala. Olo hafa koa mandimby. Ao magnino io, io tsy lova. Io ma lovanareo amy dadilahinareo va lovanareo amy dadinareo. Fitondragna io, député io, io tsy lova. Koa fa tsy tian'ny vahoaka aza miasisty. Mila magnano forfait, mangalatra mena avadiky joby, joby avadiky chocolat, chocolat avadiky mena. Mandehana amin'ny madio. Mpitsaha tsara amin'ny madio. Ambesa la chance-nao. Anao koa tian'olo. Asa vitanao fampitsarana. Matoky valera. Zay ataon'ny lehilahy, lehilahy matoky valera. Anareo tsy matoky valera baka. Hainareo baka raha ataonareo. Raha ataonareo baka hainareo. Avenareo magnano jery maty nareo jiaby io. Mitôrogno. Fotonananao fotonana corrompu fotoragnana ny havako e. Sao tsy azonao ono mon frère, fotonana corrompu. Ambilà. Mitondrasa tsara, mikoragna amin'olo. Olo aby nifidy anao hajà, hajà vahoaka. Fa tsy anareo mitorotoro magnano zay tianareo atao, bakeo volagnin'olo tsy matanty. Olo matantesa volagnin'olo. Non matantesa volagnin'olo. Karaha ataonareo mivolagn'olo. Anareo koa volagninay. Fa zay aty edy espoir ny havanay an-tanàna agny, espoir ny namanay an-tanàna agny mahavita mivolagna. Fa havanay ao tsy mahavita mivolagna fa miaraka mivolagna samborinareo. Zegny hafatra mandeha aminao mba magnovoà koa anao na toa tsy hay Christian volagninay io tianay izy. Zay tsy andeha hagnodika tendanazy, zay tsy andeha hagnodika tendanao koa, zay tsy andeha hamono anao fa mi-changer. Maro isan-karazany. Ary eto koa amin'ny maha zanaky ny Ambilobe ny tenako dia magnameloka koa ny fanasasahana ny ray aman-dreninay na fomba akory na fomba akory, na mety na tsy mety, olombelogno izy fa tsy. Izy boko mazava aminao zay. Aza andesina amin'ny mety koa fa tsy mety tsaragna ny tsy mampamety fa tsy raha mety raha tsy mety atao mety tsy karaha zay zegny tsy mampandroso atsika raha koa tsy mety ataova tsy mety raha mety ataova mety nataonao volagnin'olo misy dika karaha ataonao magnasiaka zanakanao zanakanao tsy asianao fatany fo izy koa misy nanjary nataony bravo omenao izy tsy manjary ataony zanakanao tsy mety apetraka anao zanakanao volagninao papa Zanako, karaha zegny karaha zegny zalahy fa nataonao nomaly tsy izy eh, zegny ataon'olo fa raha ataona fitondragna fitondragna orange nao io tsy normal fa magnapotiky Madagascar zahava tsika zao premier mahantra dans le monde Madagascar hitanao tsara zegny fôtony anao mihina tsara manao mahita izy ny tsara fa namanao mijaly tsy mahita zo tsara ao mi changer anao miaraka amin'olo aby io chef nao aby io anao mpisolelaka be ty misolelaka. Mazava aminao zay mpisolelaka? Zegny hafatra anao mon frère mi changer, aza midimidika am raha tsy hain-tena, aza minene am raha tsy hain-tena, ka raha ataonanao io mpisolelaka midimidika am raha tsy hay, tsy nivolagna anao zahay, fa anao zatra ny bisa, misy olo baka zatra raha manjary, misy olo anao baka zatra ny asasaha, député ny asasaha, député ny la guerre. Andesa tsara tanananao, edi ediva pont mahito-tsika io. Ediva pont io am président, ediva pont io am Ntsay Christian erovanao io, mbola magnantegna baka anao mbola ho avy koa magnaraka fa tsisy koa magnaraka fa dernière minute nareo jiaby zao io, minana tsara anao zao, mangalara tsara anao zao, mangiria tsara beka anao zao, mikajia fa tamitry mandanao amty. Karaha zegny izy, samy tsara tsika jiaby samy mahefa na avy aminao hafatra anao. Za tsy magnasa anao fa za mivolagna fo karaha mare re fo volagnako fataonao boka amy raha ataonao tsy tiako minehenehe loatra. Eh mivolagna roa raha ataonao anareo koa tsy ambara tsy ambara tsy regninareo volagna problème vahoaka jiaby ambaranay nareo tia volagninay tsy tia volagninay zay ataonareo ataova je m'en fous ça fait rien miparitaka zay tsy miasa loha anareo zay miasa loha vahoaka nefa mampalahelo zay j'aime vahoaka vahoaka anakafo mampalahelo za vahoaka mampalahelo zay ty vahoaka zay mijaly zay malahelo amy vahoakanay fa tsy anareo corrompu tsy manjary mampijaly vahoaka aby io fa tsy lanin'olo mbala mano fossé miasisisty mangalatra vato mbeloko anao fa za mbola tsy endiky nagnasanao mineneza anao fa mbo avy impimpako anao paka ny ireo jiaby faloso agny mineneza io ndraiky koa anao magnaraka koa aza legna koa enao koa tianao anjononjono ireo fa nalevigny jiaby agny mikapokapoha ndraiky anao magnaraka fa injoniko ireo fa nalevigny agny tamy tongotongo jiaby karaha zegny. Bonne journée anao, bonne chance tout le monde, bonne la fête.